Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana indray no anolorana anao ny mety toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay telo andro manaraka izay raha somary nangatsiatsiaka ho an'ny omaly sy tamin'ny anio dia miverina somary mafafana indray amin'ny ankapobeny amin'iny afovoantany iny moa no tena voakasika izay voalaza izay dia sy aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny mety toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy amin'ny ankapobeny amin'ny aty amin'ny faritra sasantsasany amin'ny afovoantany ny andian-davina ny vao maraina. Misy orana malefaka kosa ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra Sava. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona vitsivitsy aty amin'ny manodidina ny Ambanja sy tapany avaratra Analalava aty. Torak'izany ihany koa dia misy tandrifin-drahona miserana ny alina aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra, mahazo ny Itasy, Bongolava, ny aty amin'ny Miandrivazo sy ny aty amin'ny atsinanan'ny faritra Melaky. Inona ankoatra izay dia masoandro mipaliaka hatrany no hibahan-toerana. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany raha toa ka manodidina ny 27 hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary aty andrefana kosa dia 27 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Mafana indrindra dia aty amin'ny faritra Melaky aty Maintirano 35 degré celsius, toraka izany koa Antsohihy 35 degré celsius. Toy antsika makany amin'ny alahady ihany kosa izay toetry ny andro izay misy hatrany aloha ny tandrifin-drahona indrindra moa fa ny takariva aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Ny ankoatran'izay kosa dia fandrahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 hatrany ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana moa dia 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius ary 28 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy iny no mafana indrindra dia aty amin'ny Maevatanàna, Maintirano, faritra Boeny izany hoe Mahajanga ary mahatratra 36 aty Antsohihy aty. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny alatsinainy kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny any faritra maro manerana ny nosy fandimby ny rahona sy ny masoandro ankoatra ny orana tandrifin-drahona kely aty amorontsiraky ny faritra Sofia aty ny tolakandro. Ho an'ny maripana voavinavina dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 no mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius, 27 ka hatramin'ny 35 aty andrefan'ny nosy, 36 degré celsius no mafana indrindra aty Maevatanàna raha toa ka mbola 35 aloha aty amin'ny Anjohy sy aty amin'ny Maintirano aty. Mahakasika ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra kosa indray dia nijanona ho antonony hatrany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo renivohitra. Manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny rehetra ny refy rehetrarehetra izay voaray izany, izany hoe ho an'ny telo andro manaraka kosa raha ny toetry ny andro teo no jerena dia vinavinaina mijanona antonony hatrany aloha izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay amin'ny ankapobeny, izany hoe maloto izany ny rivotra. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.